Marian'ny filohan'ny teteza mihita andrajoelina nandritran'ny filakevitry ny ministra androany mo fa mbola misy hatrany ny fandefasana mpiasa any ampitandranomasina any miasa na dia teo aza ny fepetra andraisin'ny gouvernement noho izany sy dia nilaza izy fa tokony isan'ny fepetra entitra ho raisin'ny ministeran'ny asam-panjakana ny asan'ny lalàna sosialy mba isorohana izany rehetra izany akoatra izay ihany koa dia nisy ny famoahana ny didim-panjakana manaiky ny datim-pividianana izay ataony fadimy amby roapolo ny volana oktobra sy ny faharoapolo ny volana desambra ho avy izao ary nekena ihany koa ny fametra-pelan'ireo ministra eo ihany koa ny mpikambana eo anivon'ny filan-kevitra ambonin'ny teteza mihita kandida ifaninana amin'ny fifidianana isy moa ny fivoriana izay tanterahan'ny filohan'ny teteza mihita sy ny praiminisitra andiniana ny fanoloana azy ireo akoatra ireo rehetra ireo ihany koa dia nisy ny fanendrenan'ny mpiasam-panjakana ambony andray andraikitra eto amin'ny firenena ireo raha bangona tokana ny zava-nysongadina tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra tamin'ity andro androany ity fa mbola hijanona ao anatin'izay tontolo politika izay ihany isika manoloana ny fivoaran'ny raharaham-pirenena dia nitondra ny fomba fijeriny andriamatoa Fanja Lalaina Lazarre avy amin'ny ankolafy Zafy Albert ity mpanao politika ity moa dia nanambara fa tsy vahaolana ny fanesorana ny praiminisitra amin'ny toerany manoloana ny zava-misy amin'izao fotoana izao Raha ny vaovao izay nihodikodina tamin'ity fiandohan'ny herinandro ity dia misy ny fikonokononana fanesorana ny praiminisitra lehiben'ny gouvernement Jean-Omer Persik momba io dia nilaza andriamatoa Fanja Lalaina Lazarre fa tsy vahaolana izany aminay aloha le fanalana premier ministra angambany dia tsy actualité amin'izao fotoana izao satria ho antsika malala fa tena misafovovobe amin'izao fotoana izao zany ary ny premier ministra Jean-Omer Persik ny nazay tanaty mouvement Zafy dia tsy nalala n'iny mihitsy raha tsy teny amin'ny ponto io zany hoe hevitry président Zafy hoe io zany no nametraka anazy teo iny zany ka tsy maintsy izy tompony ihany no mahafantatra hoe anorinaritra anazy da zany nefany a ny premier ministre Jean-Omer Persik ane zao efa tsy anenonay intsony fefa nekeny rehetrarehetra iny ahafahana mamany olana amin'izao fotoana izao dia manamafy ny tokony hanatanterahana ny fifidianana lalam-pandroenana meloa izay takiny ny ankolafy Zafy Albert andriamatoa Fanja Lalaina Lazarre fa neny mivansa Zafy zany araka ny fahalalako ny président Zafy ny azy dia le constitution ihany aloha iny zany aloha ny tokony atao satria ohatra ny amehana ihany raha hoe misy olona sasany a tsy avela milatsaka satria tara fotoana na hoe tsy mipetraka enim-bolana teto nefany a ataonao anatin'le fahavaratra le fifidianana da ohatrany hoe misy deux poids deux mesures zany zany hoe rehefa tiana atao zany le hoe ekena le lalàna tsy mety de ekena fa inona moa ny tena fotana mafaty ny président ny asa te na madame valimanina tsy afahana azy milatsaka mba atao amehana koa zany de mba tokony navelany latsaka ry zareo e fa hoana ny amin'lele fahavaratra de hoe azo atao ny fifidianana dika zay zany amin'ny vansy Zafy zany le constitution ihany angambany tsara atao mba ialana nysosa vovovoetrarehetra zao iny tsy manala olona iny a fa ro ary zay no mahatonga ministra tabera mitoy am'izao fotoana zao hoe ahoana no anaovana n'le fifidianana nefany am'le fahavaratra arak'izany ho an'andriamatoa Fanja Lalaina Lazarre tsy vahaolana ny fanesorana ny praiminisitra amperinasa fa ho azy dia ny fifidianana lalàm-pandrenana ny tokony ho totosaina meloa